Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy, asaina am-panajana indray ary ianao hanaraka ny fandaharana météo hatramin'ny farany. Izay antonony, miha-matanjaka no mandrafitra ny toetry ny andro amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iny, raha toa ka izay malefaka kosa ho an'ny ilany andrefana. Ho mafy ny fitsokan'ny rivotra ny aty amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara iray manontolo sy ny any amin'iny morontsiraka anelanelany Morombe sy Morondava iny ary ny any amin'ny manakaiky an'i Taolagnaro any. Izay ny amin'iny ary fa toy izao ny mety ho toetry ny andro novinavinaina ho an'ny rahampitso. Atombokintsika avy hatrany amin'ny maraina dia ho avy ny orana any aty Diana, Sava, Analanjirofo sy Atsinanana raha toa ka azo herika kosa ny aty Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany iny. Ho maina kosa ny andro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia mbola mitohy hatrany ny orana any aty Diana, Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Mahajanga ihany koa ny any amin'iny faritr'i Sofia iny. Fa haka tandrifin-dra-, haka endrika tandrifin-drahona izy ny any atsimo atsinanana sy Taolagnaro. Andrahona ny andro ny amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany. Torak'izany ihany koa ny any amin'ny faritr'i Boeny sy Betsiboka iny fa mety ho arahina erika izany ny aty Alaotra Mangoro ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Somary nahitana fidinany kely ny maripana ho an'ny rahampitso raha noharina tamin'ny androany. Eo amin'ny 6 ka hatramin'ny 10 degré celsius eo ny ambany indrindra ho an'ny faritry ny afovoantany ary ny maripana mafana indrindra kosa indray dia hitantsika aty amin'ny manodidina ny Mahajanga sy Maevatanàna, 33 degré celsius izy ho an'ny rahampitso. Raha ho an'ny faritry ny afovoantany dia eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 21 degré celsius. Raha toa ka hivoaka ivelan'i Madagasikara kosa ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika e! Hibaliaka be ny masoandro any La Réunion fa hifandimby amin'ny rahona izany any Paris sy Johannesburg ary Maurice, torak'izany ihany koa ny any Comores sy Seychelles. Hanao orana tandrifin-drahona ny any Milan fa mety ho arahin-kotroka izany ny any Bangkok ary ho lalovan-drahona kosa ny any Nairobi. Dia izay indray ary ny météo antsika amin'ny fiteny malagasy. Ankasitrahana feno ianao niaraka taminay hatramin'ny farany. Veloma tompoko.